Miarahaba finaritra tompokolahy sy tompokovavy, asainay am-panajana indray ianao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Mbola ny tsindrin'ny atmosfera ambany no mamaritra ny toetry ny andro, izany hoe ao anatin'ny volon'andro fahavaratra isika eto Madagasikara. Hitohy hatrany izany ny oram-baratra. Izay ny amin'iny fa andao indray hojerentsika ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ny maraina izao dia hanorana tandrifin-drahona arahi-kotroka ny aty amin'ny faritr'i Sofia sy Boeny mipakatra aty Antsimo andrefana aty. Hanorana kosa ny aty Antalaha raha toa ka hanao endrika tandrifin-drahona izany aty andrefan'i Vakinankaratra sy Amoron'i Mania aty andrahona na andrahona vitsy ny faritra sisa. Ny hariva kosa indray dia mbola hitohy hanorana hatrany ny aty amin'ny faritr'i Antalaha sy Analanjirofo. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny aty Diana, ny atsinanan'i Sofia, mipaka hatrany Betsiboka sy Antsinanana ary Vatovavy Fitovinany. Sisan'izay dia azo orana tandrifin-drahona arahi-kotroka. Ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso indray ary e! Ny ambany indrindra izao dia 15 degré celsius, hitantsika aty Fianarantsoa. Manodidina ny 16 ka hatramin'ny 17 degré celsius ny eto afovoan-tany ary ho an'ny faritra sisa dia manodidina ny 18 ka hatramin'ny 26 degré celsius. Ny maripana ambony indrindra dia mananika hatrany amin'ny 36 degré celsius hitantsika aty Antsohihy sy Toliara. Raha toa ka hivoaka ivelan'i Madagasikara kosa ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo nosy manodidina sy Ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara. Hanorana tandrifin-drahona ny any Paris, hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Milan, Nairobi, Bangkok, Maurice. Hanorana tandrifin-drahona ihany koa ny any Comores sy Seychelles, handrahona ny andro any La Réunion ary ho avy ny orana any Johannesburg. Ho any rahampitso, ny masoandrontsika dia hiposaka amin'ny 5 ora mahery 9 minitra, raha toa ka hilentika amin'ny 6 ora mahery 15 minitra. Izay indray ary no azo naroso anao tamin'ity alina ity. Manome fotoana anao any rahampitso indray. Veloma tompoko.